Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany no anoloranao amin'ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary ny tahan'ny fahalotoan-drivotra eto Antananarivo renivohitra amin'ity anio ity. Ao anatin'izay vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro izay ny olona resahantsika voalohany aloha dia mahakasika ny fiforonana rivodoza aty avaratra ny nosy rahavavy izany hoe atsinanan'ny nosintsika aty raha ny tombatombana ny mpamantatra ny mety ho toetry ny andro météo Madagascar dia any ho any amin'ny amin'ny sabotsy any izany dia misy izay cyclogenèse fiforonana rivodoza izay aty atsinanan'ny nosy aty any moa izany izy izao vao tena hoe miforona izay rivodoza izay izany hoe mety hafeno fepetra manomboka ny sabotsy izany izay avy ato amin'ity tangoron-drahona izay tahantsika ato amin'ny avaratra atsinanan'ny nosy ity kosa no hipoitra izay andro ratsy izay ary dia aty ambanimbany aty izany izy no ho lasa feno fepetra amin'ny ankapobeny raha ny tombatombana any ho any amin'ny faramparan'ny herinandro manomboka ny sabotsy any ho any. Mikasika an'izay dia ho araha-maso akaiky moa izay satria raha ho an'ny hatreto aloha mbola tsy misy ny rivodoza fa tombatombana antsika izay dia manomboka ny izy efa miforona dia ho araha-maso ny fivoaran'ny tanjany sy ny fizotrany manomboka an'izay sabotsy izay izany vao tena hita ny vaovao marim-pototra mahakasika an'izay rivodoza izay. Ho an'ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa dia somary nahazo vahana ny tsio-drivotra avy aty atsinanana amin'ny ankapobeny, maimaina ny saika ho maimaina ny ny afovoan-tany manontolo sy ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy aty atsimo, vangonga any avaratra andrefana sy avaratry ny nosy ny oram-baratra. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny orana malefaka aty amorontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo sy ny Antsahanana aty, misy sisan'orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsirak'i Sofia ary ny faritra Boeny dia mandrahondrahona ny ilatsahan'ny afovoan-tany fa ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia misy oram-baratra izany aty amin'ny avaratra andrefana manontolo, ny faritra Melaky, Boeny, Sofia, Diana, tapany avaratry faritra Sava, Botsiboka, aty amin'iny Bongolava iny dia ahitana izay orana tandrifin-drahona mety harankotroka izay avokoa. Orana malefaka kosa izany aty amin'ny Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, mandrahondrahona aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mety hisy ny orana malefaka kely ny takariva sy ny alina fa dia maina tanteraka ny ankoatran'izay. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manevokevoka hatrany na izany na tsy izany ary aty amin'ny afovoan-tany manodidina ny 30 degré celsius ny mafana indrindra, 31 ny morontsiraka atsinanana ary 31 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy mafana indrindra kosa dia 36 degré celsius any Maevatanàna any. Toy ny toetry ny andro any alakamisy kosa indray dia mbola tsisy fiovana fa dia ny tolakandro aloha dia mivangongo aty avaratra andrefana ny oram-baratra amin'ny ankapobeny amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iny mahazo an'i Betsiboka sy Bongolava raha ny aty amin'ny somary miditra anatinatiny. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia orana malefaka ho an'ny Antalaha sy Analanjirofo Toamasina iny. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ny alakamisy, manodidina izay 30 izay ihany aloha no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 31 ka hatramin'ny 33, 32 ka hatramin'ny 37 amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny araka ny tahantsika dia mafana indrindra aloha any Toliara any 37 degré celsius, manaraka azy ao Maevatanàna 36 ary Mahajanga 36 degré celsius ihany koa. Hamaranana ny toetry ny andro any zoma kosa indray dia mitohy hatrany ny oram-baratra aloha aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy aty amin'ny faritra Diana sy ny morontsirak'i Sava ary ny morontsiraky ny dia faritra Boeny iny. Misy orana malefaka aty amin'ny Maroantsetra aty fa ny ankoatr'izay dia saika mbola ho maina amin'ny ankapobeny raha toa ka mandrahona ny amin'iny ilana afovoan-tany rehetrarehetra iny. Ny maripana vinavinan'ny zoma kosa dia 30 ka hatramin'ny 31 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 31 ka hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana, 32 ny mihoatra ny ety amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, 60 mafana indrindra dia Toliara sy Maevatanàna no ahitana izay. Mahakasika ny tany faloton'ny rivotra, antonony amin'ny ankapobeny tany faloton'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra, izany hoe somary malotoloto ihany. Manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetrarehetra izay voaray raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka no jerena dia Vinavinaina hijanona ao antonony izany izay tamin'ny fahalotoan'ny rivotra izay eto Antananarivo renivohitra satria dia somary lasa amin'ny ankapobeny ny rotsak'orana. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao ary aho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.